Nahitambokany ny fiaramiasa teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo olontsotra tany Tomasy ny fiaramiasa izay nahafahana ny sambotra jiolahy miisa fito izay nikasa ny angalatra pipelinina ny orinasa Ambatovy. Tady Baovao maresaka miray. Ny talata 23 volana febroary teo no tonga ny taraina tao amin'ny posta avancé ho avy mamiratra Savalaina ny mpiasan'ny Ambatovy fa hoe misy mangalatra ny biso tany ambinany nony nandray andraikitra avy hatrany ireo mpitandro ny filaminana. Ny fahaverezan'ny vy na biso mandeha mankany amin'ny pipeline ny izay mitondra ny produit any Ambatovy mankaty Tamatavy tamin'ny andron'iny any tokony tamorora teo dia nandeha ny fanarandia ireo gendarme ao mamiratra ao Savalaina niaraka tamin'ny mpiasan'ny Ambatovy dia lavalava moa ny dia tamin'izay mahazo aserana tsara ambody azoambo mety mbato ary maromaniry. Io maromaniry io zany le toerana naverezan'ny fananan'ny Ambatovy io zany tonga tany moa arivariva ny andro tsy nahita nininona zareo dia tsy maintsy miverina moa zany reo mpiasan'ny Ambatovy ireo fa ny gendarme ny Savalaina zany no nanohy ny fanarandia dia tokony tamin'ny ora maraina dia tsy maintsy nanao pekady hafa zany tamin'ny fanarandia io dia natao bouclage zany amin'ny lalana rehetrarehetra mivoaka any amin'ny RN2 dia teo moa zany no nazahoana vaovao fa misy olona maromaro ao ambinany nony hoe mikitrikitrika mikonokonona anao an'ity asa fangalarana ity zany. Natolotra ny fitsaranandroany ireo fito lahitra tehaka nanao ity alatra ity rehefa avy natao famotorana tao amin'ny section de recherche criminel. Nampitainy zareo avy any amin'ny compagnie territoriale aty amin'ny section de recherche criminel moa zany fanaovana fanadidiana natombo zany nomboka fakomady ary tsara marina fa efa niaiky nyeloka vitany daholo izy fito miralary io ary misy fanamariana anankiray dia niray amin'izy ireo zay chef d'équipe zay vaovaoka ny fonja no ny antony zavatra ohatran'io ihany efa fangalarana vy ohatran'io ihany koa. Misy olona anankiray zay voatonony zareo zay milaza lazainy zareo fa izy no mpamatsy an'ireo entanareo zay karona dia ho alefa ho any tribunaly fotoana manaraka koa. Teo andalam-pamakiana ilay pipeline moa ireto jiolahy ireto no tratehaky ny zandary noho ny angom-baovao avy amin'ny olontsotra tsara sitrapo.